Tifali, merhaba. Sikere çeçe reytena kuatın atın fendahana kulsar. Amniti ani tifali yum tzitken tukatcha na ro. Zirara ya vyanj. Ernan chavavot eza wacha vavonja enu wa tulche wa na ro ma. Amelu anten anarat sike lui izan vayin. Rezaka onatu tutul muziken rezike amnyan yum melu anyan anarat sike enze vayin zayde. Tiko lun ma patsay ti ambuluan. Fan fandara tzike di mandenya la jbi amni fitura la saka faye fan famirina na kusa nya pitsunin. Nya la kamis amni te lura sasani tula kanj. Zayinu elu fandiaru fatar na vechano izan vayin. Ce qui a été un portrait d'âge. Anisany namorona ny tarika tsekoraka, raha tefina nahary iady na idoda, isy ny mozika niaraka amintsika ato anatin'ny fandaharana. Andeha ary ho fantaritsika misimisy kokoa ny tenany. Idoda moa, ohatra ny fiainan'ny adolescent, ny adolescent centre ireny, manofinofy tamin'ny taona 80 tany, dia namadika ny nofinofy, lasa zava-maneno, lasa hira, lasa zavatra azo tsapahitanana zany dia tamin'izany mbola tanora nanao sokoto aho dia aleo faneresera amin'ny zavaboary dia nahazo inspiration tamin'ireny zany dia za raha mbola tsy nieritreritra mihitsy hoe za miresaka amin'ny cultivé zao zany hoe Kolots'Art zao amin'izao 2014 zao hoe ahoana ny fiainako rehefa ohatra zao fa zay zany ilay izy ny faneresana zavaboary dia mamolaka andreo zavaboary ireo a ho lasa zavatra tian'ny olona zany ankoatra ny mozika dia miasa eo amin'ny tontolon'ny hoditra ihany koa izy ny tena moa zany no nibeazana tao anatin'ny mozika dia beazana tao anatin'ny asa tanana dia matetika zany mpiasa tanana ao anatina trano foana izy miasa dia radiony eo akaiky eo na hoe kasety tamin'izany kasety hoe sisa 660 680 dia miasa sady mianura zany ianao miasa sady mianatra teo angamba ny tsimoka le faniriana anao an'la asa zany mamaritra an'la asanao zany hoe rehefa lehibeako a inona ny asa ho ataoko dia tamin'izay mieritreritra zany hoe sady anao mozika aho zany no anao hoditra ny tena namarika ala za vao nanomboka nafantatra hoe inona zany mozika zany dia mozika avy amin'ny sofina voalohany indrindra aloha mahaino an'ilay zavatra ataon'ny olona zany ianao avy eo tatia nampiny sary ilay izy hoe manamboatra mozika izy dia ampiny sary zany na sary io na tsaiko na dessin animé io na bande dessinée io ohatra hoe mozika klasika zao efa ohatra ny hoe ribitovina rena faefa mozika fa ela be dia tateoriana zany ny tary hoe anamboarana an'la ampiangona an'la mozika iny mozika klasika dia asiny sara dia la hoditra indray mahita mihitsy hoe mety amiko mihitsy ley satria zao hatramin'ny faharin'ny olombelona dia raha vao mbola misy zava-miaina
de misy hoditra foana. Ihany manjary tena ankafiziko izany de fitiavana. Misy irany setra izay, ao an-tsekoraka hoe miantso anao ary ray, ampianaro aho amin'ity a. Mety hoe voajanahary ny fitiavana. Hoe tonga dia manana fitiavana daholo ny zava-manirina, ny trondrona, ny olombelona. Fa ny olombelona izany afaka mikolokolo an'izay fitiavana izay. Izay ny Doda amin'izay a. Doda moa izay solona anarany ny entiny any efa hatramin'ny faza izany, efa hatramin'ny fahatanorana izay Doda izay. Ary mbola entiny any izany hatramin'izao eo amin'ny tontolon'ny mozika, eo amin'ny sehatry ny asa ihany koa ohatra ny hoditra araka ny tenentsika teo, dia manao an'izay hoditra izay ihany koa ny tenany. Fandeharo jerentsika amin'izay ato anatin'ny zanam-pandarana manaraka hoe ohatra ny ahoany Doda rehefa manao ny asa famoronany a, inona no mahatonga azy anao an'izay mozika izay, izay asa famoronana izay izany, ary amin'ny fomba ahoana no anaovany azy. Ho arahantsika indray izay ato anatin'ny arakasa. Tanao tsy misy mafe. Ety amboalohany a dia mitey foanako fa izay zavatra hita amin'ny maso amin'izao fiainantsika izao a, sy zavatra tsapain'ny tanana dia zavatra miforona dodora, na izy ao foronin'Andriamanitra, na izy miforon'ny olona, ohatrany hoe roplanina miforon'ny olona, ny hazo miforon'Andriamanitra, ny renirano miforon'Andriamanitra. Dia zany hoe tsika izany taranaka mpandova mpamorona, dia za na manasa vilia ary aho a, na miasa ary aho ry vao hitako hoe misy zavatra tokony foronina, dia hitako hoe izay maha olombelona anahy. Dia misy an'izay le intelligence zay, tsy tokony mihitsimihitsy hoe za mamorona zavatra ohatra zao a, nefa zavatra foronao tsisy ilana azy, fa matoa ianao nomena saina afaka mamorona. Ohatran'izany famoronana hira, ary lay zavatra foronina ao a ilain'ny olona, fa arakaraka le firenena sy le olona, ny firenena le olona sy le tany, dia arakaraka io. Dia izay le kolontsaina zay, dia iny no manefy anao a, ahafantatra ny taninao a, ahafantatra iny ny zavatra tokony hoe foronoko a, mba tsy hoe mamoromorona foana zay mpanara-davatra zao ndray foron'ny olona, dia andao ndray tsika ry ohatran'izany. Fa za rehefa miasa any vao mahita fahafahana, any vao mahita fahafahana, afaka mivelatra rehefa miasa. Manana ny fomba fijery manokana i Doda, ary izay angamba azo lazaina ihany koa mampiavaka azy a eo amin'izay tontolon'ny mozika izay. Mozika moa izay raha ny zavatra natontra, zavatra ny foronina, dia efa betsaka ny tsy afaka mbavan'ireo olona izany ny hira izay ny foronina a. Anisan'izany tao mitarika an-tsekoraka, ary anisany namorona an-tsekoraka izy araka ny voalazantsika tany amin'ny portrait tany, ny sedra ohatra, ny maro samihafa be dia be. Ho arahantsika ihany koa izay rehefa avy eo fandao aloha izao ato anatin'ny tafakalo, izay akany hevi indray tsika mahakasika an'izay tontolon'ny mozika izay. Eny andre, resadresaka indray sika eto anatin'ny tafakato amin'izao fotoana izao, mba miaraka amin'ny Doda hatrany a, ny tontolon'ny mozika mazava ho azy no resadresantsika. Ka asa te haka ny hevitrao momba ny hoe raha resaka mozika, satria efa ny ela nitaizana teo amin'izay sehatry ny mozika izay ianao, dia hoe ny mozika ihany koa raha hoe kanto a, tafiditra anatin'ny kanto, mazava ho azy dika izay hoe maharitra izany ilay mozika, tokony hoe aharitra ihany koa raha hoe tena hoe faritanao anatin'ny kanto ilay izy. Ahoana ny fahitanao an'izay raha manoloana ny tontolon'ny mozika amin'izao fotoana izao? Mozika izany raha zahako a, eto misy mozika sy kolontsaina zavatra iainana andavanandro. Mety misy karazana mozika avy any ivelany tonga eto amintsika, dia ataontsika eny, eny mahafrikanina antsika aloha izay dia io.
fatarina tsara mihitsy aloha reo fanao mozika hoe ino ty mozika ataoko ty be da be mifananana be da be mpanjifo mitady mozika vaovao ary mpanjifo mitady zavatra vaovao foana de hito ny any Madagasikara misy musicien misy karazana mozika ohatrany hoe any Afrique du Sud zao misy an'ireny mozika miaraka amin'ny Simon fa zany hoe fa ny eto amintsika fahitako anazy tena manana ary ohatrany hoe resaka foana hoe manan-karena fa tsy mahay manamboatra dia zay hitako ka ohatrany hoe ataon'olona fatsakaty izy fa zao raha misy mihitsy misy mozika vetabe azo taoka na na tonkira na ny te malagasy anao taona raha tokira tandroy a na tokira betsimisaraka anaovana basesa anaovana tsapika anaovana kalo fahiny ohatra zany dika inona ho anao ary ny mozika e mozika fahitako anazy ny mozoa kokotsaina zany zavatra iaina anao maraina anao dia mahay mozika ohatra hoe fomaraina anao anasa lamba karakara tokantrano mandeha hiasa mandeha hianatra dia mihay mozika anao dia inona manontanantananao eo zany mozika zany amiko sakafo na mozika fivavahana io na mozika famadihana fa sakafo hohany isan'andro ko ny misy mila mitsotrorana anao isan'andro mila eny zay ley hoe saina sy vatana fanahy dia le mozika any amin'ilay fanahy le mampirisika anao zany manetanetana anao azotsoto ikarakara ny fiainanao isan'andro zay mozika eny ary misaotra anao ny vahita ato anatin'ny fandaharana re dia misaotra misoa dia misaotra ny ekipan'ny kolo de ve iaja dia tojo dia misaotra nahatanteraka ty fanarana dia marafata fafinaretana ho an'ny mpijerin'ny kolo de ve dia mba meno eny radio kolo fe le 88.8 raha zay ndresadresaka ny arana tamin'ny Doda ity raha manaraka ity kosa indray atolotra anao ato anatin'ny Aotsara dia iraha noforonina izy tena manokana indray izy tia ratso azy dia efa anderery amin'izay ihany koa izy eo amin'izay tontolon'ny mozika izay ndao sisika satonana avy hatrany ary dia arao firatra ato anatin'ny Aotsara ndao ary
fanare. Tis la lana. Antsika maranana ny fandaharana kolotsara tamin'ity anio ity, tontolo ny mozika. Amin'ny herinandro indray isika dia mivadika zavatra hafa mihitsy indray mazava ho azy eto amin'ny Kolo TV hatrany, misy ny kolotsara amin'ny fitora lazaka fahefa andrefa larobia, ny famerenana kosa ny alakamisy amin'ny telora sasany. Azadonoana ihany koa ny manaraka ny fandaharana ao anatin'ny tranokala tv.kolo.mg dia arao tsy tapaka ihany koa ny Facebook ihany koa fa tsika mifampiserasera foana tahaka ny mazatra ho anareo mpikanto indrindraindrindra manana sanganasa tiana asio eto amin'ny fandaharana. Izay ary no ela fa izay ihany koa ny antsika maranana azy tanteraka. Dia isaorana nareo ny zery tany an-tokantranotany, isaorana ihany koa ny ekipa teknika nanatosona fandaharana, isaorana ny baoitsika nampiakanjo ny tenanay ry akady fotsiny misy azy. Dia amin'ny herinandro indray fotoana antsika manaraka ary velo matsofoka.